Kolo FM manolotra ho anao. Mifoha maty. Tantara mitohy nosoratan'i Toky Gérard Rabemanantsoa na Itokiana. Ho velomin'ny tapa-porohana, faly, tsy resy kely. Miaraka amin'i Sofaniry sy Saholy Rakotonanahary. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa tapa-porohana. Voady iny ny lavaka. Efa tsarafina koa ny vata-paty. Tovovavy ho atao ao anatin'izany sisa ny karohana. Henjana koa akia ry kalo ity fisisihana bus ity ka! Mba marina e! Vita akia ko! K'inona moa fa dia ho tafodiko. Ndao akia sady hamindra miadana ihany ka! Lany andro mijaridina fotsiny eto. Ndao ary ko! Tsika koa nge tokony mba tafody aloha ihany fa ndry be sitrapo be e! Tsia! Tsy andrin-dry mihitsy ze nivoahana tao ny tetezana friperie. Ka mahamonamonaina be ki le tantara an-tsehatra ndry ka! Isika roa vavy ireto tokoa mantsy izany dia mba anarany fotsiny ny mpinamana fa ny fomba fiaina dia tena mifanipaka dia mifanipaka mihitsy. Ny olona mbola maka fitantaran-tsehatra ko ny azy ny lohany efa ny amin'ny fitsindrohana fripy. Aleoko mba samy azo ny anjarany e! Tonga be aho raha hanatrika ny seho iny fotsiny nivoahana taty. Ndry marina. Ndry koa nge tokony mba hanao toa ahy fa tsy dia miafiafy lava ohatran'io foana e! Humm, tsy mahasahana an'izany rehetra izany akia raha neny irery aho. Nga moa adinondry ny fisian'ireo zandriko? Rehefa mitafy toy ny olon-drehetra fotsiny aho dia efa ampy akia izay ah. Nareo ange ka efatra mianadahy be izao ny iray trano e! Tsy tokony efa maivana ve ny fahasahiranana? Sady tsy ndry ihany no nilaza teo fa tsy mandray anjara amin'ny fanefana ny hofantrano ndry e! Humm, ka efa izao no mahazatra ahy e! Hita tokoa mbola maha celibat an-dry. Hitako eto sahady anefa izao ny hajejoan-dry io rehefa zakan'ny iray amin'ireo bandy ao am-pianarana ireo. Humm, za indray aloha dia tsy hisy hahazo amin'izany e! Andao fa ho hitantsika eo e! Ndry! Mba mampahonena koa akia mijery an'itony mpatory an-dalana itony ka! Zaza efa mipetraka any anaty trano misy rindrina efatra sady mirakotra bodofotsy mbola mariantsika ihany. Mainka fa hoe hatory ety amoron-dalana amin'ireto lamba zara raha maharakotra amin'ity andro ririnina. Io indray kalony. Dia alelovana daholo izao rehetra rehetra izao. Oay, andraso aloha akia fa ohatran'ny misy madinika ato anaty poketrako ato hanomezako an'io dadabe io ka. Inona koa akia ny jardin-ndry eo anoloan'io rangahy be io a? Andao andeha fa mahamenatr'olona ka! Izao mihitsy no tsy itiavako mandeha tongotra miaraka amin-dry. Andraso aloha kia a! Andraso, misy 500 izay tato fa tsy mety hitako mihitsy. Andao hiala teto fa mamofona be ny an-dry ka! Jereo fa vao mikofoka kely fotsiny izy dia efa nanidina daholo ilay lalitra nitangorona teo aminy. Poa! Poa! Fa ahoana koa ity mandroro olona ity ry Salohy a! Ity ry dadabe a! Ie, misaotra anaka. Inona hono izany lazainy izany? Mety misaotra sy mitso-drano ahy angamba akia izy a! Noho izy tsy mahavita miteny firy intsony dia tsy misy azo izay lazainy. Aleo akia mba manao soa na dia hoe azahoana tso-drano fotsiny aza. Tso-drano ange hono zava-mahery e! Indrindra fa hoe avy amin'ny ray aman-dreny be toy ireny. Ndry marina. Inona akia ny vitan'izay tso-drano? Ny ezaka ataon-dry irery ihany ny hatafitan-dry na tsia eo amin'ny fiainana fa tsy hoe noho ny tso-drano avy amin'izao mpangataka rehetrarehetra izao. Odry. Ary toa. Ary ndao amin'izay andeha ka! Ndry mandondona indray ity variana midanàka mandinika an'ilay olona eo. Tsy azoko mihitsy. Mandoto koa akia. Sady mampatahotra ity izy. Za ihany no mivandravandraina. Ny masony amin'io varamena be io. Ndry no te handrorarora olona eo. Tjo! Zato filazan-dry azy koa dia ohatran'ny hoe izy mivantana ery no noraiko teo. Ah, tandremo ihany ry izy roa vavy fa fady ange ny mandrorandrora olona e! Hum! Izay ary ny an-dry. Hay ve efa manana mpiambina koa ny mpangataka amin'izao fotoana izao e! Aa, tsy izany re fa efa hatrary ambany ary ihany nahatazana anareo roa vavy a! Fa nareo nijanona teo alohan'iny mpangataka iny vao tratrako dia izay ny antony nahatazanako ny fihetsikareo rehetra teo. Indrindra fa ny fihetsika feno fetrana nasehon'i Kaloina. Oay, ary tadidinao kay ny anarako e! Tovovavy toa anao izao kosa ve ho sarotra adinoina e! Fa za zao maninona ka? Moinao amin'anay kely ko! Enao koa mampime e! Ndraso indray hoe e! Raha tsy diso aho dia dia Tsefo ny anaranao e! Zay indrindra! Miala tsiny fa ny anaran'ilay namanao izao no tsy tadidiko an! Ny ahy tsy tadidy satria kaloina irery no moinamoinako. Inona koa ity mahazo an-dry e? Salohy, Salohy lesy no anarany a! Ao re fa ho tadidiko tsara amin'izay a! Tsy afoky io a! Ray kilasy amintsika, le mazoto mandray anjara be ao am-pianarana iny e! Ndry mantsy toa ohatran'ny very be izany ko! Hum! Eny tokoa, miezaka mampitamberina ny fitadidiako mihitsy aho, satria tsy vaovao amin'ny sofiko tokoa ilay feo a! Za nefa vao nahita azy fotsiny dia nahatadidy avy hatrany. Hihi! Ankizy aman-jatony ireo kosa ve akia ka aiza no hahatadiavako azy rehetra? Mbola lasa tany amin'ilay mpangataka teo ny saiko ny tena marina. Humm! Fa inona tokoa no nahavariana an-dry tamin'iny olona iny e? Tsy haiko ary reto fa ohatran'ny hoe mampatsiahy mpangataka iray tany aminay tany Ambatolampy izany izy iny an! Ka mety hoe nifindra nankaty Antananarivo izany izy ko? Aa! Tsy mitombina izany ka! Maty ho azy teny amoron-dalana ange akia izay rangahy be izay e! Ary efa nalevina tany Ampasamahiny. Humm! Ka manana kambana mpangataka koa izany ilay tany aminareo ko! Na mety hoe olona sendra nitovy fotsiny? Aiza kosa akia dia hoe mpangataka daholo izy mianakavy a! Ka tena hoe izy napetaka mihitsy ange akia na ny endriny izany na ny volombavany sy ny sisa e! Azo eritreretina ihany nefa hoe ilay mpangataka tany aminareo iny a! An? Aa! Vazivazy re iny ny ahy e! Za mantsy mba gaga ko! Za zao efa saika nivadi-po mihitsy hoe faty mitsangana zany iny! Hay, miala tsiny ary e! Fa avy aiza harivariva tokoa moa izany nareo roa vavy ireto raha tsy mahadiso? Misaotra nanatitra ry Tsiafoy a! Kalo, ary maizina mihitsy ianao vao tafody e! Dia iza izao ilay bandy nanatitra anao tao am-bavahady teo iny? Namako. Tsy efa nandefa hafatra tamin'i Sedra kosa ve za hoe mety ho taratara vao tafody e? Sady aleo koa samy hanana ny fiainany ka! Za nga moa manadikadina anareo sahala an'izao rehefa nareo alim-pody ireny ka! Eo indray izy a! Za nge no nametrahan'ny neninareo fitokiana ny amin'ny fanaraha-maso an-dry aty an-tany lavitra aty e! Sy amin'ny mazoky ny rindrantsika efatra mianadahy miray trano ato. Za nga moa zazakely tsony amin'ny sedra e! Tsy zaza miala sakana koa ka hanao atao foana. Ary hono hoa, mba aiza tokoa Rija sy Franck? Lasa nivoaka any izy roalahy. Za tsy sahy nivoaboaka mihitsy fa niandry ny fahatongavan-dry. Niandry ahy? Hum. Ataoko tsika efa samy manana fanalahidin'ny trano anie e! Eny e! Misaotra anao na dia izany azako. Izay va hisolo akanjo kely ato amin'ny efitra ato aloha za fa azafady e! Andriakaky ô! Fa hiditra hanao inona ato amiko ato ianao ry Sedra? Efa nilaza taminao nge aho fa hisolo akanjo e! Aa ka! Mivoaha ianao ka! Za koa nge te hisolo akanjo miaraka amin-dry e! Maninona? F'inona ty ataonao e? Toa manala ambonin'akanjo? Ssss! Aza mikoropaka ohatran'izany akia a! Calme fotsiny fenina ary ty! Aa! Aleo aho hivoaka tato mihitsy ka! Fa ndeha ho aiza ndry ty e? Ka ianao tsinona mandreraka ko! Sady aa aza bedaina mafy toy izao ny sandriko ka! Kay! Inona ary ty manerikerika be ty? Ssss! Mandreraka tsy. Za ange hoa tena efa ela mihitsy no nirevy an-dry ry kalony e! Ary efa tena hatrany tanàna mihitsy izany fitiavako an-dry izany fa tsy hoe vao nitsiry taty akory. Angaha moa tsy tadidin-dry fa tsika roa foana ange no nanao dada sy neny tamin'ireny kilalao mpivady mpivady tamin'ny mbola kely ireny e! Tsy ampy andrenana fitiavana raha izay kilalaon-jaza ry Sedra a! Aiza? Efa impiry koa moa aho nilaza taminao fa toy ny anadahiko no nandraisako anao hatramin'izay. Toy ny anadahiko no nandraisako anareo telo lahy. Zay indray le frapy a! Angaha moa vao dia voatery hijanona amin'izany foana ka a! Mbola averiko aminao ihany koa ry Sedra a! Hianatra no nandefasan'ny ray aman-drenintsika antsika aty fa tsy zavatra hafa akory. Inona moa ny blem amin-dry zareo amin'izany raha mifankatia aza tsika e? Tsy ndry ihany moa teo no nilaza fa tsy zaza intsony tsika. Ah, ry sendra tena mifona ah. Hum. Tsarovy koa ry Kalona fa noho ny fitiavako an-dry ihany ange no tena antony tsy niarahako tamin'ny sipa hafa mihitsy e! Hatramin'izay niakarantsika taty izay. Hum. Za kosa ange tsy nanakana anao tsy hiaraka amin'izay olona tianao e! Hum. Tsy mila olon-kafa ry Kalona a! Ianao no ilaiko. Aleo aloha hilamina ry Sedra a! Tsy azo tereko masaka toy izany koa mantsy izy io. Eny indray ary e! Hum. Miandry foana aho. Tadidio anefa fa manam-petra ihany ny faharetako a! Dia izay akia ry Salon no niseho tao a! Nakatoko fotsiny tsinona ilay varavarana satria tsy dia nampoiziko loatra ilay fihetsiny. Henjana akia izany raha toetrana bandy ka! Nitetika ny hanao amboletra tsotr'izao fotsiny izany i Rainy. Tsy efa fahampira moa akia izay? Tato ato aloha izy tsy dia nanao intsony e! Efa tsy fantatro hoe inona indray no nampihetsika ny hadalany vetivety teo. Na mety hoe n'izy roalahy tsy teo angamba? Jiolahimboton'olona koa ange ry kiry sedra ireny e! Tena jiolahimboto hoa! Io toetrany io mihitsy anefa no vao mainka ankahalako azy. Sady mahery setra be kia. Fa ahoana? Narary be mihitsy ilay sandriko nobedainy. Izany? Saika tsy hatory tao an-trano tao aza aho raha izay hatezerako alina izay fa ho aiza moa e? Hum! Mety ho marina ihany ange akia izany ilay hoe midoroka zava-mahadomelina izy iny e! Hum! Dia efa tsy hay intsony akia. Noho izany rehetra izany indrindra no antony iangaviako amin-dry hoe aleoko izaho mba hipetraka kely aty aminareo roa vavy mandra-pahitako an'izay tena fanapahan-kevitro a! Mety hoe hitady trano hifindrana mihitsy angamba na tsy haiko. Tsy hanahirana be ve akia izany mipetra-drery izany a! Ny fandaniana tsy lazaina intsony. I raha mahalala koa ny fahalafosan'ny hofantrano aty. Hum! Diniho tsara ihany aloha akia ka! Ka tsy maintsy zaiko. Toa tofoka be amin'ilay fiaraha-monina ao akia za. Eny na dia hoe iray tanàna fiaviana ihany aza izay. Ilay toetran'i Sedra mihitsy no tena mampatahotra be ahy ka. Tsapako tokoa aloha le iainandry e! Telo be zao kosa ve ky niarahana mipetraka? Ka zay nge hoa e! Rehefa tsy mamo ry zalahy dia mitondra vehivavy ao an-trano. Hono hoa, dia ahoana tokoa io dada sy neninareo rehefa nitantaran-dry an'izany fomba nisetra izany? Humm! Tsy mbola nitantara n'inon'inona tamin-dry zareo aloha aho hatreto e! Nefa tokony hampahafantarin-dry an-dry zareo ihany izany an! Humm! Tsy maintsy hisy fotoana ilazako an-dry zareo an'izany ihany ka. Tsy misy olana akia fa afaka mipetraka miaraka aminay mirahavavy ato aloha ny mandra-pahita izay ho atao ah. Ah! Dia misaotra akia. Fa nataon'lah inona tato indray ity kalona? Inoako mantsy fa nisy zavatra tsy milamina nataon'lah tato matoa izy tsy mody natory tato a! Tsy nisy naninona azy izany lesy teo a! Izy mihitsy ngambany efa te hiala mandry k'inona moa no idirako amin'izany? An! Iza moa no malalako? Tsy mba fanaony mihitsy mantsy izao. Euh, fa andraso tokoa hoe antaniko rehefa hitako. Euh, fa nga moa nareo no mipetraka no aty ianao no mividy laoka ka? Ao amin'ilay namako iny aloha aho mipetraka amin'izao ka, ao amin'ny Salohy. Hay e! Manofa trano atsy ambadika atsy mantsy izy. Fa nisy olana angaha hono tany amin'ilay trano nipetrahanao taloha no nifindrany aminy ianao ka? Sao tokoa ianao dia mba mahita? Hum, toa tsy mahita aho a! Fa aty misy soso-kevitra raha mety amin'ny kaloina. Hoe ahoana ry Tsefoy? Misy efitra efitra malalaka be ilay trano ipetrahako aty. Anay mihitsy moa izany io trano io raha ny tena marina e! Ka raha mazoto ianao dia ao amiko mipetraka rehefa samy hitady ihany. Tsy ampandoaviko hofantrano akory ianao fa aza matahotra. Hum! Tsy ampandoavina hofantrano? Sao dia mba manahirana izany ry Tsefoy a! Manahirana ahoana e? Amin'ny olon-tianao ohatra ko na toy izany. Hafahafa be koa mantsy hoe zatovolahy sy vavy miara-mipetraka izany kanefa tsy mpifaninona akory. Tsy mbola manana olon-tiana izany re ary kaloina a! Fa rehefa mpifaninona ihany izany vao tokony hiaraka hipetraka ô! Tsy haiko. Eny e! Izay mampazoto anao ihany io. Tsy afaka hanery anao aho tsinona. Fa raha za manokana aloha dia tsy mametraka olana satria hitady namana aza ho ataoko e! Ao ary fa hodinihana e! Lazaiko amin'ilay eo ihany ny fanapahan-kevitro. Eny ary e! Tsy azoko mihitsy hoa akia fa ohatran'ny manao ratsy fijery be amiko izany foana ilay madama tompon-tranonareo iny isaky ny mifanojo izay a! Aa! Fa mba ahoana koa akia izany a? Aa! Izay tokoa akia vao tsaroako a! Maninona akia? Hay moa efa nisy fotoana izay nampivoriany dia hoe tsy mahazo mampiantrano vahiny mihoatra ny herinandro hono. Nga? Ie. Hay ve misy an'izany koa e? Fa inona akia ny antony? Resaka mampime akia. Le lavapiringa no tena nampiferitra anazy satria noho ireo vahiny hono no tena mahamora feno azy io e. Iny indray no tsy hitako. Mba hasarotiny koa izany raha tompon-trano ka. Tsy omena tsiny kosa aloha ankizy amin'ny lafiny iray a. Tsy dia atao mahagaga loatra koa ny zavatra toy izany raha aty Antananarivo. Na dia izany aza akiako. Sa ve tokony ho resahiko izy hoe hipetraka ato aminay ndry? Tsy maintsy hanonitra ny hofantrano anefa izy amin'izay fotoana izay. Izany koa mantsy izao no tena andrasan'izy io e. Ny olana fotsiny izao dia ilay ato somary teritery, indrindra raha hoe hiampy an'ireo entan-dry. Humm, aleo akia amin'izao ah. Hifindra any amin'ny sefo ihany angamba rehefa nataoko ny fandinihana. Hay tokoa moa nisy an'izay resaka izay? Ie. Dia mba ahoana indray izao hozy izy sedra raha mahare an'izany hoe hiara-hipetraka amin'ny Tsiafoy ndry? Humm, tsy dia misy asako saina ny amin'izay eritreretiny any akia. Amin'izay koa tsapany tsara fa noho ny nataony no tsy nahatamana ahy tao. Izany? Humm. Dia ahoana indray ohatra raha mitovy amin'ny nataon'i Setra ihany ny afitsoko tsy hahafoy? Sady amin'izay an, tsy misy olona afaka hiaro an-dry akory any. Izay angamba vao tonga amin'ilay fitenenana hoe ny alan'Ankatso dia ambohodempona. Humm, toa tsy mahavita an'izany aloha raha ny fahalalako an'i Tsefoy e. Nanara-maso tsara ny fihetsiny koa nge aho nandritra an'izay fotoana izay e. Hay moa! Humm. Ny rariana dia hoe enga anie izy tsy mba hanana toe-tsaina toy ny an'i Setra. Enga anie tokoa akia a! Hifindra ho aiza tsara Kalona? Any amin'ny Tsiafoy hoa, tovolahy iray kilasy amintsika ao ihany izy. Ah! Hay ve le Tsiafoy ranga sofina iny e! Andray! Azo atao an'izany ny zanak'olona ry Sedra a! Fa inona anefa no tena antony hifindranao any an? Ny efitranonao anefa ato malalaka tsara. Hay fantatrao ihany hoe efitranoko ity? Hum! Dia maninona anefa no mbola nanao amboletra miditra ato ihany? Ka. Tofoka ry Sedra a! Tena am-pilaminana aho. Hum! Hifonana ary akia raha hoe ka nanafintohina an-dry ireny fihetsiko ireny a! Mijanona moa fa aza mandeha izany e! Hum, tsy vao izao aho nahare an'izany fonanao izany ry Sedra a! Mifona ianao kanefa rehefa avy eo dia mamerina ihany. Ka izay kosa ange ny maha olombelona ny olombelona e! Tsy tonga lafatra. Sa ve io tsefo ifindrano io mba tena tonga lafatra? Sa kosa hum. Io mahataraiky anao ka andavanao ny fitiavako. Hum, na taraiky aho na tsia, ahy izany fa tsy ianao e! Fa fantatro mihitsy koa izany rangahy. F'inona mihitsy nefa no tena antony hankalanao ahy aty hein? Fa angaha za aty dia tena efa tsy misy jerena mihitsy? Hum, endrika aloha manana tokoa ianao e! Gaga mantsy ko! Tsy laviko izany. Tadidio anefa fa ny endrika ivelany dia misarika ihany fa ny toetra anatiny mahatamana. Ka raha te hataman'olona ianao, indrindra fa tovovavy dia ovay io toetranao io. Vonona handiova ange raha toa ka hoe zay no mety hampiantefa ny fitiavan-dry aty amiko e! Hum, tara loatra ry Sedra a! Efa tonga eo koa izao Tsefoy hanampy ahy hanatitra an'ireo entako ireo rehefa tsy hanao ihany ianao. Hum, tsy misy lanjany mihitsy izany ny fiangaviako aminao. Mahaleova koa e! Ary tadidio fa tsy ianao irery koa ny sipa manjany no hampifilafila lava eto. Andray izany vavanao. Ody e! Ody ô! Mandrosoa ry Tsiafoy a! Misaotra. Salama zoky a! Oadray! Ary toa nianjonanjona be fotsiny le namanao no sady lasa nivoaka. Tsy novaliany akory ny arahabako. Humm! Aza atao mahagaga re fa efa fomban'ny sedra iny a! Hay e! Efa reto daholo izany ny entanao? Ie, re daholo. Ny kidoro izao no vao esorina ko. Rija? Manahoana izay mbola tsy hita e? Salama letsy e! Eo tokoa lesy Rija mba ampio izay hitatitra an'ireto entana ireto raha mba afaka elah a! Humm, tsy maninona ka. Efa ho tonga eo koa izay Franck. Misaotra eh! Dia tena tsy hipetraka ato intsony tokoa moa izany ry ry Kalona? Izany ange ry Rija tsy midika hoe tsy handalo aty intsony aho e! Mifampitsiditsidika eo foana tsika. Ah, voalamina ihany. Eny ho'ako. Fa malalaka tokoa aloha ilay tranonao e! Hipetrahako aty mihitsy no antony nananganan'i Dada sy Neny azy ity. Tonga aty mantsy aho no hanorim-ponenana fa tsy hiverina intsony. Humm, fa nahoana ry Tsefoy? Aa, izay fotsiny e. Mila manadino tanteraka ny any mihitsy aho za satria efa aty indray izao ny fonenako vaovao. Humm, mba hafa indray izany ko. Fa hono hoa? Hum? Fa avy aiza tokoa moa izany nareo raha tsy mahadiso? Enga anie akia ka mba ho tavela ato aminareo tokoa izany document-ko izay. Efa nosavaiko daholo mantsy ny entako fa tsy hita mihitsy ilay izy. Efa nojereko koa tany amin'ny sehatra. Tsy maintsy ho hitantsika eo ihany akia raha tavela ao tokoa ka. Hum. Fa mba henjana koa ange akia ity navitsiko sedra e. Fa nisy inona indray akia? Tsy menatra akory ingahy Rainy nanao tati-birana tany amin'i Neny tany. Hoe ahoana? Nantsoiny Neny ary nolazainy fa hoe tsy tamana trano mihitsy hono aho fa milavika any amin'ny sipako. Fa angaha moa mbola tsy fantatr'i Neninareo fa nifindra tany amin'ny Tsiafoy ndry ka? Efa nifampiresaka ihany izahay ka, fa neveriny fa izaho no nandainga. Izany aza moa akia ny fomba fisainan'ny sedrako. Manao fikana sipa kely nefa mba miseho boto ery. Dia nanao ahoana anefa e? Nilamina ihany? Ie, tsy nisy nafeniko taminy ny zavatra rehetra. Tsapako tezitra amin'ny sedra mihitsy aza iziko. Ah, izay fa tonga akia tsika. Ary mbola tsy nirava angamba sariaka fa mbola reo an-tokotany ireo daholo ny lamba nahahany tamin'ny atoandro. Aleo aloha ahoriko vetivety akia fa ho maizina ihany koa ity ny andro a. Ity ny lakile dia tonga dia sokafy ny varavarana. Aiza ary e? Andriakako! Fa misy inona akia? Inona no nahapiaka an-dry teo? Misy, misy olona, misy olona mampatahotra be akia mijoro ao ambadik'io lambam-pandriana io a! Maninona? Teo am-pisarihana an'ilay lamba mihitsy aho no nahatazana azy tampoka. Boulisa akia! Io e! Oay, eny tokoa! Fa, fa tsy le ingahy be mpangataka indray hariva iny ve ky ity? Ie, tena izy mihitsy. Migonongonona tsy hay izay lazainy. Matahotra akia aho. Ny masony amin'izany an, tsy mipy mihitsy fa za ihany no mifandrafandray amin'ilay voamasony varamena mampatahotra. Ny fofona koa tsy miala eny aminy mihitsy. Aa, andao akia hiditra any an-trano haingana fa toa manatona ohatran'ny hanetsika ange izy izany e. Jereo fa sady maninjitra ny tanany. Avelako eo ireo lamba ireo fa rehefa avy eo hiverenana. Efa lasa ve akia izy teo? Mety efa lasa angamba akia. Tsy tazako avy eto am-baravarankely eto intsony. Ny ao ivelany ao koa moa efa maizina ko. Mbola tora-kovitra ihany akia hatramin'izao a! Marina mafy aho raha mba sahy hivoaka ao ivelany ao intsony. Avelako ao ireo lamba ireo. Efa lasa akia iny a! Fa ny mahalasa ny saiko hoa izao dia. Hoe? Tamin'ny fomba ahoana no nahitany ny misy an-dry? Sa ve narahana hatraty tsika? Inona anefa ny antony hanarahany ahy e? Hampitahotra an-dry Tola teoko? Mety noho ndry le nandrora azy ihany. Hum, tsisy antony ankoatr'izay. Dia izay izany ve ny hitanarahana olona hatraty an-tranony? Hum, ndry mety hihevitra an'izany ho tsy misy dikany f'izy mety nalahelo mafy mihitsy an! Ataovy eo amin-dry fotsiny ange ny toerana e! Ka rehefa tsy te ho rorain'ny olona dia mila misasa sy manadio tena. Angaha izany sarotra? Ny ndry kosa izany. Anarana azy hoe olona tsy manan-kelofana ko. Ny sakafo arapana aza manahirana azy k'aiza ary nahitany vola amidy savony? Aa, aleo akia izany hidaboka any fa le zavatry ndry no andeha ho tadiavina a. Maizina eto ihany ny andro. Tsy afoy? Oay, tena miala tsiny re ry Kaloina. Zatra an'le mipetra-drery koa dia servieta kely fotsiny no entiko nivezivezy eran-trano. Oay, tena miala tsiny. Tsy misy tsiny re a. Eh, Kaloina? Kaloina? Oh! Eh, hivoaka kely vetivety any aloha a. Raha te hijery fahitalavitra ianao dia tsy maninona fa mankanesa ao amin'ny efitra ao. Ay! Oay! Ary ohatran'ny misy rovitra ange ny soroky ny veste-nao izany e! Euh, toa voasaringotry ny fantsika ny naharovitra an'io raha tsy diso aho. Izany? Nefa dia akanjo mbola tsara tarehy be. Eny e, mandehana aloha fa ho taraiky eo ianao ko, rehefa avy eo zairiko. Zairinao? Ie. Aha, aleo re amin'izao fa tsy maninona. Tsy voatery hanao an'izany ange ianao e. Humm, tsy maninona mihitsy ka. Amin'ny fo no anaovako an'izany fa tsy sanatria an-tery. Izany e? Humm, raha mbola misy zavatra hafa azoko hanampiana anao aza dia lazao fa ataoko raha mbola vitako. Eny re fa ho hita eo izany e. Manahoana akia ny fifandraisanareo sy ny tompon-tranonareo vaovao ao a? Milamina tsara? Milamina tsara ka! Tsy afoy ange akia ka tovolahy mahafinaritra e! Mahafinaritra fotsiny ve? Fa ny fahatsapako ny tenako akia dia mahanoatra noho ireny hoe mitokantrano miaraka aminy ireny a! Toy ny efa mpivady ireny izay. Izany? Izay mantsy tsy mba mifampihafahafa izany mihitsy e! Miray lakozia sy ny sisa. Ny lamba aza indraindray pasohako. Zairiko koa rehefa misy rovitra akia a! Izany a! Izany aza akia tsy misy mahafantatra afa-tsy nareo miaina azy ao ihany. Mbola misy milaza ihany hoe miaraka nareo. Mahoraka be tokoa ange fa hoe miaraka hono ry sy Tsefoy e! Efa henoko tokoa akia a! Fa asa izao izay fandraisan'i Tsefoy an'izany ko! Mety hoe hahatezitra azy ve? Izany koa ve akia dia hahatezitra azy a! Moa ndry koa ange tsy ratsy e! Raha tsy izany ve sedra rarakivy mihitsy? Hii! Aza anony any akia izany resaka sedra izany ka! Sao hisy hare eo ka hisy hilaza fa mifosa azy tsika. Iza koa ny hare an'izany eo e? Ety amoron'ny arabe nge tsika fa tsy hoe ao an-dakilasy akory e! Sa ny momba an'i Tsepo ihany no tian-dry ho resahantsika? Angamba! Zay ara hoa! Mitady ho babo sahady ny namako a! Miresaka an'i Tsepo ihany hoa ndry? Sao tokoa akia somary mahavariana aminy iny a! Inona akia? Toa tia misotrosotra izany akia izy iny a! Izany? Hum. Karazana crème sy shampoing ange akia izany ao amin'ny douche-ny ao izany e! Izany ve? Ie! Za vehivavy indray ho'a zara raha manana. Ny ranomanitra moa dia ha! Tsy lazaina intsony akia a! Jejy be koa izany ny endriko. Andrekiako a! Fa misy inona indray akia a? Fa, fa tsy tsy aloha itsy indray ve akia le ingahy be mpangataka iny a? Aiza izany? Io e! Io aloha io, io mijoro manatrika antsika io. Humm, izy tokoa io. Ohatran'ny romotra be ange akia izy mandinika ahy e! Hay, loza ity marina. Oh, eny fa manantona ny ndry. Tena hanenjika antsika raha izao firinto izao. Aa, ndao akia handeha ka! Ndao verezina ao anatin'ireo olona be dia be ireo izy. Ohatran'ny hoe zarara mamindra koa ange izy izany kanefa dia maharaka tsara ny diantsika roa e! Andao akia hiampita amin'ny arabe mihitsy ka! Io ve sa hanaraka eo amin'ireto fiara mifanetinety sady mandeha mafy ireto? Andao ary e! Mila mijery tsara ihany sao dia voadona tsy lery eo an! Andriakako a! Inona indry fa niampita ihany koa nahita antsika nanivatsiva ny arabe? Mitandrema ihany akia ry Kalona a! Andriamanitra o! Tena mifaly fiara marina ny angabe! Loza ity! Ireny koa fa mitangorona daholo ny olona! Te ho faty ve sanatria? Tena midobodoboka be izay tsisy ny foko! Andao akia hiala teto ka! Tsy sahy hijery an'izay nanjo azy tao intsony aho! Andao ary e! Hay ve izany no niseho tany e? Ie. Hitako moa ianao no nisefosefo no sady tora-tsemboka ery niditra avy any teoko. Tena loza hoa! Dia mety hoe maty ve izao ilay rangahy sanatria sa nanahoana? Humm, dia tsy haiko re a! Ilay efa nolazaiko taminao teo hoe tonga dia lasa izay. Fa raha ny fandinihako ny dona nihatra taminy aloha dia. Toa kely fanantenana amin'ny havelomany ihany aho e! Izay ange ilay nolazaiko taminareo hoe fady ny mandrora olona e! Resy lahatra mihitsy aho fa iny fihetsika kely tsy voatandrina nataon'i Salohy iny ihany no nitarika an'izao. Misy firazanan'olona tsy. Tsy azo ary fady androrana mihitsy mantsy. Raha olona avy any aminay izao no natao ohatran'ireny mety hiafara hatrany amin'ny famonoana mihitsy a! Na mivantana izany na kolaka. Hay ve fady an'izany koa any aminareo e? Ie. Dia fady fafazana fasika na vovoka ihany koa izay. An? F'inona hono ny antony? Aa ka fady fotsiny re e! Tsy dia haiko loatra ny antony. Fa hiverenako kely ilay resaka fandrorana olona teo. Hoe misy mahavita mamorika anao mihitsy aza. Raofiny iny roranao iny an, dia iny ihany ny entiny hampisaviana anao. Mahavita zavatra tsy heverina tokoa ny olona sasany ka. Aza mba voany fotsiny. Dia sanatria ve ka hamono an'i Salohy no tena tanjony e? Mety nisy antony hafa ankoatra an'io fandrorana io kosa aloha nanosika an'ingahy be ho anao ohatr'ireny e. Antony inona anefa? Nefa aa, ahy ahy ihany ny ahy e. Aleo za no any. Indray? Fa misy inona? Toa vao niditra ny varavarana aho dia mimehy ianao. Ah, miala tsiny fa tsy hoe ianao akory no mampime ahy a! Fa vao nahita anao aho dia nahatsiaro an'ilay tenin-dry zalahy tany am-pianarana hoe rahoviana hono no atao ny raharahantsika fa efa te hisorisory sy hihinana gateau ry zalahy. Hay ve e! Mahita lazaina mihitsy ireo ankizy ireo ka! Euh, kaloina? Ahoana ry Tsefoy? Maninona moa raha tsy ajanona ho sision-dresaka ihany izany fa tena ho tanterahana e? Ho tanterahana? Hum. Inona no tena tianao heviana? Ny fiarahantsika re e. An? Eh, tsy afeniko aminao ry Kalona fa tia anao aho. Niha-niorim-paka tao am-poko izany fitiavana anao izany rehefa niara-nipetraka isika. Vao mainka moa niroborobo rehefa akekezinao. Tsy hahafoy. Eny e, raha ny sitrapoko dia tsy harakaraka amin'ny lehilahy izany mihitsy aho raha tsy efa vita ny fianarako. Izany koa tsy inona ny fanomezana tokony nataoko tamin'ireo ray aman-dreniko talohan'ny nialako tany an-tanàna. Tsy tia. Eny e, tsy hanery anao aho. Tsy mety koa raha hoe noho izaho no hanadinoinao ny fanomezan-toky nataonao tamin'ireo ray aman-dreninao. Tsy mbola tapitra akory ange ny teniko dia notapahanao e. An? Tsy tiako ny mandainga. Nataoko ihany ny nanototra an'izany fitiavana izany kanefa tsy mety fa mirongatra foana. Tia anao koa ary tsy hafoy aho. Kaloina? Resinao aho. Ary efa talohan'ireny nandraisanao ahy tato aminao ireny dia tsy haiko e. Noho izany koa angamba no nahatonga tsy nisalasala niara-nitoetra taminao. Izany tokoa ve ry Kaloina? Oay e! Sambatra aho! Etsy ary hofihiniko ny malalako e! Hitanao fa mahafinaritra be aty amin'ity toerana ity e! Ie! Sa ahoana ny fahitanao azy? Tsy nandainga ianao ka! Tena mahafinaritra be mihitsy! Maitso mavana daholo izay hidi-paza-maso. Ny rivotra madio, ny siokam-boronkely mitondra filaminan-tsaina. Amin'ny manaraka angamba tsika hanao fanahiniana hatory indray alina aty mihitsy. Ny tante koa mantsy io misy. Hanao fiainam-bazaha izany? Angaha hita e! Mba vazaha tsy tapa-kevitra izany tsika amin'izay fotoana izay ko. Andao tokoa hiditra any anaty tente fa ohatran'ny nandrivotra tampoka teo ilay andro ka. Andao ary e! Dia avy eo miondana eto an-tratrako eto. Io ary e! Ohatr'izao ve? Ie. Hay mba ahafahanao manoroka ny andriko fotsiny kaiko. Angaha ny andrinao ihany? Ny molotrao koa? Tsy afoy. Toa nanala ambonin'akanjo ianao. Humm ka, ok aloha ry tsy afoy ka. Tsy haingana loatra ve izany e? Izany ve hoy Kaloina? Oay! Ary naninona io tratranao io? Toa misy holatra be? Nototoin'ny omby tamin'ny mbola kely re io a! Voa mafy mihitsy aho tamin'izay. Efa tsy nantenaina ho velona intsony aza. Soa fa sitrana ihany ilay izy dia izy io nanolatra be io. Hay ve e! Hay mangalatra manoroka ihany a! Tsy afoy a! Tiako raha mba toy izao foana ny iainako. Izany e! Vao maniratra ny masoko aho dia endrikao no mitsena ahy. Oay! Ary inona izany zavatra miraraka avy eny amin'ny lohanao izany? Milatsaka ety amin'ny tarehiko daholo. Tafiditra ato am-bavako mihitsy aza ny sasako. Andry akaiky ô! Toa olitra! Olitra be dia be! Ary toa niova be koa ny endrikao ry Tsefoy a! Niha-antitra be vetivety teo. Niraraka daholo ny volon-doha sy ny volon-fitavanao. Fa ahoana izao e? Andry akaiky ô! Nihamena daholo koa ny zava-maniry eto amin'ny manodidina. Andriamanitra ô! Andriamanitra ô! Tafiditra soamatsara anaty harato e! Aleo aloha tapahako vetivety a! Kaloina! Kaloina! Tsy afoy. Tsy eo mihitsy ange ianao izany e! Toa mierikerika eraky ny trano. Fa. Fa aiza tsika izany? Ato an'efitranoko re e! Eto am-pandriana. An? Hay ve tsika efa ato an-trano e? Ee. Tsy dia tsaroako loatra koa ny diantsika avy tany am-pitsangatsanganana tany ko. Tsy dia be teny izay koa ianao omaly hariva fa mety reraka angamba? Izay tokoa angamba. Ary iza ilay olona reko niresaka taminao teo? Ah, Dada dia niantso anà teo. Fa manahoana tokoa aloha ny malalako e? Natory tsara an? Eo anilan'ilay tiana ve moa tsy hatory tsara e? Fa somary nanao phrase kely fotsiny aho diva maraina teo. Hum? Ary toa manjombona be tampoka teo hoa ny endrik'ilay malalako e! Mety ho tovovavy mora adalaina aho e! Hein? Tsoriko aminao anefa ry Tsefoy fa tsy mbola nisy tovolahy notiaviko mihoatra anao aho. Izay no nasahiko nanolotra ny fahadiovako. Aza ilaozana amin'ny hadalako aho ry Tsefoy a! Aza manahy re fa tsy anaranao izany aho e! Raha noho izany no ilazanao fa adala dia izaho no tena adala mihoatra lavitra noho ianao. I Tsiafoky moa ki tena mahay mandangolango dia roboka tokoa ki aladalako. Mety efa manana expérience aman-taonany amin'ny fandangolangoana angamba ny an-dry e Kiko. Ny aza hitako tokoa Kiko. Dia hoe nataony filan-dratsy mahita fotsiny ve ki alakaloina? Sanatria ne izany. Efa nampoipoiziko ihany aloha izao e. Na dia hoe karazan'olona sarotra resena lahatra hirona amin'izany aza ndry, fa hoy aho hoe sady miray dozy ve no miray lakozia, tsy iray ara-nofo ny hifarany? Loza koa ki ity fomba ilazan-dry azy ka. Marina ki izany a! Izay tokoa ilay hoe ny ela maharay ny roa. Eny e! Na za koa aza tsy nieritreritra mihitsy hoe ho tonga amin'izany avy hatrany ny fiarahanay. Nentim-pitiavana loatra koa angamba ki dia nanao tao foana. F'izao ny any ny fanontaniako amin-dry e. Hoe ahoana ki? Resy lahatra amin'ny fihetsem-pon-dry aminy ve ndry io? Tsy azoko. Hoe tena tian-dry tokoa ve izy? Sa hoe noho ny fiantrany an-dry fotsiny ny antony ifikiran-dry aminy? Tena tiako akia Tsefoy a! Enga anie mba toy izany koa izy. Ataoko koa fa tsy misy olon-kafa miaraka aminy satria izay miray trano. Tsy misy miafina amiko izay ataony. Ireo ray aman-dreniny no mpiresaka aminy matetika. Humm! Fa ny tsapako fotsiny akia dia ity a! Inona akia? Ohatran'ny misy zavatra maizimaizina izany ao aminy. Tsy fantatro hoe inona ilay izy an! Mahagaga ahy nefa dia toa vao mainka aza manintona ahy ilay izy. Ndry ity koa mba lalina a! Efa fantatra hoe maizina hono dia mbola manintona azy ihany. Edan-dry? Tao aorian'ilay nofy ratsy notantaraiko tamin-dry teo no nahatsapako an'izany. Iza koa anefa moa no mahalala raha toa ka fambara sahady amin'ny tsy tokony hanohizan-dry ny fiarahan-dry amin'ny Tsiafoy io? She! Ze resaka nofy ve ki no isarahako aminy a? Za tokoa ange ki manonofy an'le rangahy be vohitsaky ny fiara iny foana e! Hoe naninona ki? She! Nofy mampatahotra e! Hoe izy le efa vohitsaky ny fiara iny hono an, dia mbola niarina indray avy eo an, nanenjika ahy. Tsy namela ahy mihitsy hono aho raha tsy tratrany. Dia novonoiny. Mba loza koa ki izany ko! Efa voa mihitsy koa angamba ny sain-driko. Hum, fay aho akia. Tena tsy te handrorarora olona izany intsony aho. Tena fay aho marina e. Tsara izany rehefa nandray lesona. Aleo akia adaboka any amin'izay izany resaka nofy ratsy izany ka. Ty réception amin'ny herinandro ity izao ny any tena tsy andriko sahady izay higadonana. Ie, raha mbola bomba fety tsy misy maharesy an-dry e! Efa oviana kosa ve akia ny fidirana izay vao tanteraka le réception-ko? Ny olona efa te hifety. F'inona ty ty manjonitra be ty ry sera? Io toaka io foana bobohan'lah eo. Zany lôzanao tiako azy lesy ty tsy manao an'izao ko. Ah zay vao azoko. Mijery an'i Kalona miara-mandihy amin'i Tsiafoy indray angamba zao no mankarary ny fony le ty eo. Tena mahakivy lesy Baina, mahakivy. Sambatra ery lesy raha zany no tositosian'i Kalona ohatr'izao. Ezy! Maninona lesy raha valina any amin'izay ny momba azy a! Aza mora manary toky toy io fa tsy kalona rery ange ity sipa eto an-tany e! Tena kôziko amin'lah mihitsy a, fa reveko io sipa io, reveko be mihitsy lesy io. Aa! Dia eo izany ialahy sy ny famoizam-pon'lako. A! Salohy! Fa tsy mana-namana angaha ianao? Ary aiza ny partenaire? Eh se! Nanana tokoa f'efa nifindra lasy rehefa nahita ny tsaratsara e! Tsy tazanao angaha retsy mifanorokoroka ohatran'ny tsy ho faty retsy? Mitovy ihany ange tsika izao e! Samy nilaozan'olon-tiana. Etsy ary atolory ahy ny tananao dia avia hiara-handihy amiko amin'izany hira milamindamina izany e! Dia aza mitoditodika intsony moa e! Tsy hafoy aho. Satriko foana hiara-handihy aminao. Aleo hamonjy toilette vetivety e! Eny ary e! Sedra, fa hiditra haninona ato ianao? Fa maninona? Natokana ho an'ny vehivavy ange ato e! Nga tsy hitanao io sary fanehoana eo amin'ny varavarana io? Ty varavarana ity ve? Ary maninona koa no tianao hatraty anatiny ny varavarana e? Zao tokoa zany le hoe mpitari-bato vilam-bava hein? An! Aa! Nesotra tao ianao hivoahako ka! Mody manao masera nefa joko tsy ritra. Ny teniny ihany efa miampanga azy. Fianarana ny laharam-pahamehana e! Hianatra no nandefasana antsika aty. Zany ny mody nasesika. Hay fianarana manambady an'i Rangasofina ntaon-dohan-kala. Tsy menatra akory. Apondra zany no tena nandraisanao an'le bandy zany? Miko, fa raha ny fihevitrao zany dia hoe ianao irery ihany no tokony niarahako? Ny fantatro rangahy dia harery ianao androany a! F'inona dia ataonao ry sedra a? F'ianao ve tsy misaina e? Sao dia heverinao fa mbola toy ny tany an-trano any aza ity? F'inona ary ity mitabataba ity e? Vonjeo re olona a! Vonjeo fa. Iza tsony Mariano ato e? Mbola variana mandihy daholo ny olona fa ao aloha ao ao. Fa ahoana izao ry Sedra? Fa ahoana izao? Vao tazako nanaraka an'i Kalona fotsiny ialahy dia efa mailo avy hatrany aho. Hay ve ranga sofina ihany e? Mbo ohatran'ny tena misangy kely fotsiny lesy izay ry bainina fa inona ary ity? Inona ry lahy? Kay le ty e! Fa ahoana koa ny zavatra ny tonga dia akilako tampoka izany a? Bandy tsisy saina tsy. Marina mafy raha tsy vaky mihitsy ny vavan'le bandy. Tena tsy ataoko vita mora kosa izany e. Ka tairo izay tairin'ny lahy re. Zany ara tonga dia tatazo e. Tsy mankaiza izany e. Zany ara ny vakin-kafatra. Maty maty an-kibo kay. Dia zany koa ny tatazo a. Ok izay ry Tsefoy a! Jereo nge raha tsy tafatsangana intsony izy e! Zany nena ka te hanao. Ny ankiziko ny tsezan'ny lahy miaina hein! Kay maty aho kaloha maty aho. Andao amin'izay andeha ka! Marina raha tsy nitangorona vetivety teo ny ankizy, afa-baraka tsika. Kay le ty tena mila tsy hahiratra marina lesy ny masoko ila nanaovan'le tsiary lahy iny. Mivoto sady manaintaina be nge ity e! Voa mafy tokoa aloha lahy e! Ny fahafaham-baraka moa tsy lazaina intsony lesy. Elah koa nge no te hanao fihetsika tsy ampiheverana eo e! Amin'izany ery amin'ny toerana be olona be ery. Humm! Tsy mahafehy tena mihitsy elah ka! Tssy! Zany letia no maha sedra ny sedra. Ary tsy maintsy mbola ho valiako kosa aloha e. Sady tsy vitan'ny efa lasan'ny lahy kalona fa mbola navadika lahy ho sarin-tava Quasimodo tsy tapa-kevitra koa ny tarehan'ny bandy. Alahelo kena koa kay ny an'lah rehefa nataoko ny fandinihana. Na alahelo n'inona na alahelo n'inona dia tsy maintsy ho valiako ny nataon'iny ahy e. Hum! Dia inona hono izany nataon-dRasedra ka? Tandremo anefa fa tsy vitsy ny nahita ny adin'i Lisany sy Tsiafoy teo a! Raha misy manjo azy dia tsy maintsy elah, elah ny antefan'ny ahiahy voalohany e! Ka le zavatra kosa aloha tsy vitako irery fa tsy maintsy mila ny fanampianareo mitsam manko. Hum! Fanampianay mitsam e? Raha ho resin'ny lahy lahatra amin'izany koa Rafranky e! Aza atao an'izany kosa lesy fa tsy. Elisany ange lty mba akamako e! Ankoatran'le akama tsy mifankafohy amiko. Akama iza lty? Sa zava-mahadomelina? Miala tsiny kosa aloha Rasedra fa tsy ho akaman'lah amin'izany mihitsy izay a! Za matahotra lesy elah bainina fa za no tena manao ny action a! Mitazona fotsiny ny ataon'ny lisany. Mitazona inona lty? F'inona marina aloha no tena ketrehan'lah ty e? Inoako kosa angamba fa tsy sahy hanadala anao intsony sedra taorian'ireny e! Rehefa tsy fay tamin'ireny izy dia tsy haiko intsony. Enga anie! Mila mitandrina ihany nefa ianao fa manana loha hafahafa izay ihany izy iny an! Humm! Aza manany amiko re ianao ry Kaloina a! Misaotra ry Tsefo niaro ahy a! Humm! Tsy misy isaorana re izany e! Ara-dalàna koa ireny fihetsiko ireny amin'ny maha olon-tiako anao. Aiza aiza izany Tsatoky e! Ary harivariva ange tsika izany e! Oay! Jiolahy misaron-tava! Hanendaka sa haninona? Oay dia dia atao manao tari-dositra! Eny zalahy anjeo a! Kanosa tsy. Inona anefa ny tediavin'ny lisany e? Vola sa inona? Tss! Ao! Hum! Tazomy tsara ny tanany mba tsy hihetsika dia fehezo tsara ihany koa ny tongony. Zany ara! Ay! Tss! Dia zany koa no mbola misy! Zay sady aza dia efa nampivoatra ny vavan'ny lako. Mbola tsy tonga eo amin'ny fisasahany akory nge tsika e! Zany ara ny coup de tete tatazo e! Hay! Kay le ty e! Ah! Toa mba miseho manohatra le aza. Kay! Fanina mihitsy aza ny marina. Andraso aloha. Ary inona ity ny avoaka lahy ry Sedra? Fa atao lahy iny ny antsipika iny? Sedra! Efa nampi. Ah, f'inona ity ty atao lahy ity ry Sedra? Hay toa nitroba lahy tamin'ilay antsy ny tendany. Jereo anefa mitsinika raha be. Mety nahazo lalan-drà mihitsy angamba iny. Oh ty e! Oa! Oay tokoa le ty e! F'inona tokoa no nahazo an'lah teo e? An? Tsy efa nifanaraka moa tsika tany am-boalohany fa fahamaizana tsotra fotsiny atao aminy e! Eh ty e! Hay mbola namoahan'lah zava-maranitra ihany izy. Ah! Efa lazaina hoe aza fohona le fakany rehefa tsy zaka mbola atao ihany ve lesy? Shh! Zao ny vokany. Shh! No atao amin'lery lesy zao no mila hitadiavam-bahaolana fa tsy be lazao lah. Shh! Dia atao ahoana tokoa aloha izy ity e? An? Ah, sa hoentina any amin'ny dokotera? Vehilafy i Rija mitapy e, hitolo-tena. Atao hoe hitantsika ny tsirara teny an-dalana lesy dia navotantsika ve Tsy mety tsony zany hoa, efa ren'ny tonontonon'lah teo ny anarako, tena bandy mitapy mihitsy ty. Hum, iza no tena mitapy amintsika sy elah? Dia avela ho faty fotsiny eto zany ty? Jereo ty izy f'efa tsy mihetsika tsony kony e! Ary tena nahazo lalan-drà tokoa ngamba le izy teo ka! Jereo lery fa tsy mijika tsony. Andraso tokoa e! Ty loza laly ty sera! Tena maty ty! Tsy mitepy tsony ny fony! Azo milandoka ve zany ry Rija? K'efa hoe zany ko! Io nge tsapao raha tsy mino elah e! Oay! Loza ity marina! Tena loza! Tena le toy izao mihitsy ny efa nahiko. Tahak'izay ihany aho tsy nanaraka ny hadalan'lah ka. Izao tafajabaka izay mitsam. Jereo ange Rafranck fa sady mipararetra no tsy mahateny na a na o e. Zao lesy ndao atao a! Misy fototra tamboho vao nohadihina izay ao ambadika ato no hitako teo dia aleo bataina izy dia asitrika aoko. Totofana vovoka ireo raha ireo dia misasa tsara tsika rehefa tonga any an-trano e! Humm tena mety tokoa aloha izay e! Sady tsy tokony halaina koa ve lesy ny telephone amin'izay mba toy ireny hoe nisy nanendaka ireny lery e! Ah tsy mety izany Rarija a! Aleo ny vola any aminy any no alaina. Soa vao mainka hampidi-bingo antsika amin'ny fitondrana an'iny telephone iny. Aa andao ary e! Andao bataintsika roalahy amin'izay e! Ao ary e! Raha Franck manko toa tsy hahavita n'inon'inona mihitsy raha izao paoziny lery izao ka! Ao ary e! Mbola tsy mody foana ange akia tsy afoy e! Izany ve? Ie. Omaly atoandro izy no nivoaka tany ary efa tokony tafaverina omaly hariva. Efa maraina anefa ity ny andro mbola tsy hita ihany. Ny téléphone mi-sonner libre fotsiny tsy misy mandray. Ka sao dia nataony silencieux ohatra ka. Izay aloha no tsy haiko e! Fa na dia izany aza ve akia dia tsy nisy hita mihitsy ireny antsoko fifanesy be ireny. Hum. Dia mety lasa aiza ary izy e? Sa ve hoe raikitra any amin'ny namany any? Tena mitaintaina mafy mihitsy akia aho izany a! Zara raha nikipy ny masoko alina. Tsy tafatombina mihitsy ny saiko dia izay no nandehanako tany amin-dry. Dry. Ary inona akia no tangoronan'iretsy olona iretsy ao? Eny tokoa, ndao hoe mba jerena. Ndao ary e! Mifanesika be koa izy izany. Hum. Toa misy olona midaboka akia io anaty fototra tamboho io a! Marary ara ve sa maty? Ao e! Andriamanitra o! Fa tsy Sefo ve ko io mitsirara be io a? Aiza ry ty a? Ireo mihitsy ny akanjo nanaovany! Eny tokoa! Andriakaiky o! Andriamanitra ianao ô! Ireto maso mivandravandra mampatahotra! Jereo indray ange raha tsy hatsatra be toy ireny lany rà ireny e! Jereo fa misy rà be mahatsiravina ny akanjony! Ny vavany voadrà! Tsy mbola nahita toy ity aho marina a! Sanatria ve ka! Toa efa tsy izy intsony akia raha izao endriny izao a! Raha izao hamaina ny rà izao kosa aloha no dinihana dia mety efa alina izy no nisy nanitrika tao a! Hay! Iny koa aza efa misy olona nitondra lamba naronana azy! Tsy marina izany ry Sanoy a! Tsy maty izany tsy afoy e! Tsy maty izany ny olon-tiako e! Tsy maty izany izy re olona a! Aza asiana ny lambin'izy! Esory tarehiny! Kalona! Kalona! Milamina akia fa inona ary ity a? Salohy a! Andao akia ho entina any amin'ny hopitaly izy a! Andao entina fa sao mbola misy aina ihany! Andraso fa toa ohatran'ny hoe efa nampiantso an'izany dokotera tsy ambadika atsy izany ange hono ry zareo hizaha azy e! Za ve ki? Ie. Ah, tsy ela be ve vao tonga eo izany ka. Sao mbola tokony ho avotra ihany izy. Andraso aloha. Rendry ve ilay feo teo? Ilay teo inona akia? Ohatra nandre azy niaina izany ange izaho teo e. Niaina? Eny ho'a. Andraikako a! Toa nihetsika ihany koa ny ratsan-tanany. Mbola velona akia tsy afoy a! Mbola velona izy. Misaotra an'Andriamanitra. Tsy afoy a! Tsy afoy. Efa tonga ny dokotera a! Tena nahavariana ny olona rehetra nanatrika teo tokoa ange ny mbola nahavelomanao ry tsy afoy e! Ary izaho koa aloha dia tena mbola tsy mitsahatra mametra-panontaniana ny tenako hatramin'izao e! Olona efa hatsatra sy very rano ny raha rehetra nahita teo. Izao anefa ity ianao toy ireny olona tsy nanino tsy naninona ireny. Tsy nila raha be nanahoana akory aza dia verina ny ainao. Izany tokoa angamba akia ilay antsoina hoe fitahian'Andriamanitra a! Sa ahoana lesy? Angamba. Aleo tokoa angaha avela hakaina indray aloha ianao ka! Dia ndry koa ry kalo ina mba mipetrapetraha amin'izay a! Za aloha angamba hangata-dalana kely. Raha tsy izany mantsy dia lany andro handinika an'i Tsiafoy eto fotsiny aho. Za aloha dia miaiky e! Mahanoatra noho ireny sary vongany ireny ndry mandinika an'i Tsiafoy. Dia tena tsy tsaroanao mihitsy ve hoe inona no nanjo anao ry Tsiafoy? Na hoe iza no nandratra anao toy ireny ka saika nanaraka hatramin'ny ainao? Tsy misy tsaroako ry Kaloina. Na ny kely faraventy aza tsy misy tadidiko mihitsy. Za andeha hody ho aty an-trano no tsaroako farany dia zay. Eny e, rehefa tsy maty fo aman'aina fotsiny aloha ianao dia efa izay no zava-dehibe. Tsy mitsahatra misaotra an'Andriamanitra ange hatramin'izao e! Fahagagana ho ahy loatra ny nahavelomanao. Eh, zany e. Hum, ao tokoa hoe soloina ny passement anao. Efa natoron'ilay dokotera ny fanaovana azy mantsy. Ianao rahateo moa tsy manaiky ny hiverenana ety intsony ko tsy azoko hoe matahotra dokotera ve sa maninona? Aiza moa ilay boîte à pharmacie? Ah, ity ka. Odry, toa tonga dia niketrona be ianao vao handeha hikitika an'ilay izy ah? Ao re fa ho sokafako moramora. Zay. Andriakaiky ô! Toa toa nikatona vetivety teo ilay ratra nisokatra teo amin'ny tendanao ry Tsiafoy. Marina raha tsy madiodio be. Holatra mitsipika sisa no hita mamaritra io kanefa ratra tsy vao firy andro akory izay. Fa ahoana izao ry Tsiafoy a? Toa misento fotsiny ianao. Tsy valianao akory ny fanontaniako. Izao aho vao tena resy lahatra fa misy zavatra fenonao amiko mihitsy ka. Sao dia tsy olombelona kosa aza ianao io e? Tsy olombelona ahoana ry Kaloina? Asa! Iza no mahalalako? Eh, misy zavatra tiako lazaina anao ry Kaloina. Fantatro ianao fa mahatoky ka zany no mandrisika hitantara an'ilay izy aminao. Moa koa mba hampiala ny fanahianao amiko e. Tsiambaratelo be nefa ilay izy ka aoka hijanona amintsika irery a. Mampitaintaina koa ity ianao ka. Lazao ary e! Raha ny tena marina ry Kaloina dia ireny karazan'olona mifoha maty ireny izay a. Inona tsara hoe ry Tsefo e? Karazan'olona mifoha maty? Sao dia lalondalovana mantsy ny sofiko. Tsy lalodalovana mihitsy ianao ry Kaloina a. Firazanan'olona mifokatra izay. Maty vanim-pitony vao tena maty. Andriamanitra ô! Aa! Aza manantona ahy ianao ry Tsefo raha izany ka! Kaloina a! Matahotra anao aho. Rikoriko amin'ny vatako aho marina. Loza! Nifankatia sy niara-niandry tamin'ny faty izany hatramin'izay. Andriamanitra ô! Faty no nanomezako ny fahadiovako. Kaloina a! Inona ary ity e? Fa angaha faty ny fahitanao ahy ka? Tsapao ny foko fa mbola mitempo ara-dalàna. Olombelona toa anao ihany aho fa ny fo maty fotsiny no mampiavaka anay e! Ah, andraso kely mihitsy aloha atomboko tsara ny saiko ka. Ohatran'ny manofy izany mantsy ny fahatsapako ny tenako. Maty impito hoy ianao teo nareo vao tena maty? Ee. Ary sitrana ho azy ireo ratra na aretina niteraka ny fahafatesanay. F'izany hoe manjavozavo ilay antony nahafatesana na ilay namono raha toa ka vono olona ilay izy. F'inona anefa no tena nahatonga an'ilay mifoha maty e? Ozona nolovaina avy amin'ny razambe tany aloha tany ilay izy ry Kaloina a. Dia tsy mety mifarana fa manjohy anay taranaka eny foana. Hay ve e! Dia efa fahampiriny tamin'ilay farany teo izany ianao maty? Avy nifoha maty mantsy ianao izany io raha ny fahazahoako azy. Aa, vao fanindroany tamin'ilay teo. Dia inona izany ny antony nahafaty anao voalohany? Nototoin'ny omby. Hum? Ilay hitanao namaritra teo amin'ny tratrako iny ny holatra navelany. Hay ve e! Vao 16 taona monja aho tamin'izay. Izany indrindra ny antony nandefasana ahy aty satria fady anay no mijanona eo amin'ny toerana nahataperan'ny ainay. Amin'izay koa mba toy ireny hoe ankizy miakatra an-drenivohitra andrato fianarana ireny. Hum! Efa henoko indray raha momba an'izay hoe tsy maintsy afindra monina halavirana ny fianakaviana izay ka. Mety sakanana ihany anefa io fifokarana io raha toa ka tanteraka ara-potoana ny fombafomba amin'izy maty voalohany indrindra iny. Raha ohatra ka izay ny safidin'ireo fianakaviany na hafa ny fony fahavelony, entina any anaty ala any ilay faty lena ary afatotra hihantona eny ambony hazo. Rehefa maina ilay razana vao alevina any anaty lavaka. Satria ny fikasihan'ilay faty lena amin'ny vovon-tany no tena manafaingana ny fifokarany. He ve e! Dia noho ianao nasitrik'ireo tsy vanona tao amin'ilay fototra tamboho vao nodiana izany no nampifoha anao indray? Izay mihitsy. Ary raha nisy koa dia efa nanafatra tamin'ireo ray aman-dreniko sy ireo fianakaviana ny mba hamelan-dry zareo aho ho faty toy ny olon-drehetra rehefa tonga izany andro izany, fa tsy avela hifokatra. Saika hotanterahan'ireo fianakaviana ihany ny hafatro fa dada sy neny tsy nanaiky, satria tanora loatra aho maty. Ny farany, voatery ry zareo namela ahy fo na dia tsy sitrako aza izany. Eny e, tsy omena tsiny kosa aloha ry zareo e. Iza moa ny ray aman-dreny tsy hanao an'izay azony atao rehefa hamonjena ny zanany? Ka tsy te ho lasa lolo vokatra ary kaloina a! Taranaka lolo vokatra tokoa ange izany nareo e! Mba tsy ilazako hoe taranak'i Jesosy. Raha izay no mora ahazoanao azy, fa raha ny tokony ho izy dia maty in'efatra no miakatra eo ilay olona izay vao tena antsoina hoe lolo vokatra. Mena ny masony, mamoaka fofona, ary toa misy milaza fa tsy mandia tany hono rehefa mamindra. Tandindomin-doza foana mantsy ny ainay satria mora maty, mila mitandrina lalandava. Humm, efa izy izany e! Aa, eto tokoa vao tsaroako le ingahy be nampitahotra an'i Salohy iny. Iny koa nge ka lolo vokatra e! Andry akaky ô! Eh ve ka lolo vokatra koa iny e! Ee, mbola tsara vintana azy Salohy tsy novonoiny satria sady nahalala ny tsiambaratelon'ny haha mampivokatra azy no mbola nandrora azy koa. Satria raha tadidinao dia nilaza Salohy fa efa nahita an'iny ingahy be iny tany Ambatolampy. Iny indray no tsy nampoiziko. Hitako moa ianao niteny zavatra hafahafa izany tamin'iny andro iny. Fantatro fa efa lolo vokatra izy, ary izy koa mahalala fa efa nivokatra toa azy aho. Hum, mifankafantatra foana ange izany nareo samy mifoha maty e! Ie. Eh, raha ny tokony ho izy koa ange ry Kaloina dia efa ela aho no tokony niala teto e! Izany ve? Araka ilay teniko taminao teo mantsy dia fady aminay no mijanona eo amin'ny toerana nahataperan'ny ainay. Tsy maintsy mifindra monina izay mba tsy ho fantatr'olona. Inona anefa no nanakana anao tsy handeha? Izany kosa ve dia mbola anontanianao ihany ry Kaloina? Eh, tsy mahafoy anao aho. Ianao anefa izao mety hoe lasa rikoriko amiko e! Lasa tsy tia intsony. Eny e, tsy maninona. Satria koa amin'izay mba tsy mandratra ny fonao ny fandehanako. Ndry. Efa niotrim-paka ato anatiko ny fitiavana anao ry Tsiafoy a. Tsy mahafoy anao koa aho. Tsapako izany rehefa ianao maty iny. Reko nidoboka mafy be koa ny foko rehefa nahare fa tsy maintsy handeha ianao. Aza mbola mandeha moa ry Tsiafoy a. Ianao koa nge tsy nisy nahalala hoe maty dia avy eo nifoha e. Adinoina angaha ireo ny fofon'aiko? Ataoko mantsy fa hanapitra ny aiko ny tena tanjon'izy ireo. Ka tsy ho gaga ve izy ireo raha toa ka mbola mahita mivezivezy ety indray? Mety tsy hijanona fotsiny amin'izao mantsy ireo. Mba eo moa ry Tsiafoy a! Ferana fotsiny ny fivezivezenao any ivelany any. Eny ary fa noho ianao dia hijanona aho e. Manam-poizina anefa fa tsy maintsy ho avy ny andro andehanako a. Misaotra ry Tsefoy a. Fa misy olona ahiahiako tokoa nge ry Tsefoy mety niketrika ny amin'ny fona ny ainao e. Nefa sarotra ny hanendrikendrika olona e. Ah, reraka koa aho izany ka. Efa te hikipy ny masoko. Samy mila maka aina tokoa aloha na za na ianao e. Tokony asiana fitsangatsanganana indray e. Ee, izay mihitsy. Mbola misy zavatra ankoatr'ireo tsy mbola voalazako anao tokoa ry Kaloina a. Misy lavaka nodiako izay a, any amin'io toerana fitsangatsanganantsika io, saika andevenako anao. Ty ianao aza kay efa nosintonin-tory sady. Soava mandry ny malalako. Tena tsy nahapoizina ity Rija. Velona mirijarija be ao izy izao. Vao avy nandalo tany mihitsy ange ity e. Nefa ange raha ny faritra ny tsataony eny Antsy iny tokony azo takaitra mihitsy izy farafaharatsiny e. Na tokony mbola nijanona tany amin'ny hopitaly? Zany ve lty? Ahoana koa ary ialahy zany e? Tsy zara nilaza ve izy velona? Raha tsy zany mantsy dia hein! Nahamono olona ange tsika e! Indrindra moa fa. Raha tratra teo, tonga dia fonja avy hatrany no miandry antsika. Soa ihany azy lery fa tsy nahatadidy ny zava-mitranga tamin'iny hariva iny ko. Raha tsy izany ve lesy sahy nandeha tany a? Ny fahitany an'lah mandalo matetika any mihitsy izao no atahorako hoe hampiverina tampoka ny sainy a. Humm, tsy miahy any amiko mihitsy aloha lery raha ny fandinihako ny fihetsiny e! Fa asa aloha izay hanerina any. Noho izay mihitsy mantsy no tokony hetsehana. Inona tokoa moa no hitranga raha toa ka hoe miverina tampoka ny fitadidiany? Tsy ho tonga amin'ilay fomba fitenenana hoe namono biby tsy nahafaty ky fiteran'ny rambony? Otry! Inona indray izao no tian'ilay hiaviana amin'izany ka? Tsy mitsahatra mikononkonona zava-dratsy mihitsy izany io lohan'lah io. Tsy aleo ve lesy mba adaboka any amin'izay momba an'izany a? Ssss, calme aloha elah hoa. Misy zavatra haiko fotsiny momba an'i Leriny ka zay aloha no mbola tiako hamarinina e. Dia tsy misy idirako intsony aloha izay ataon'lah any a! Hum, ny vita azy efa nanenina Rasedra. Fa ho entinao aiza ary Tsefoy a? An? Oay! Ary lava kely ity! Andriamanitra ô! Aa! Aza atosika toy izao ary Tsefoy a! Kay! Fa inona ty ataonao Tsefoy a? Mitandrina aminao felato aho Tsefoy! Mankaty amin'ny voloko daholo ilay volo! Vonjeo e! Vonjeo! Dia izay akia, manofy ratsy mitovitovy amin'izany foana aho hatramin'ny fotoana izay nahavoan'i Sefo iny. Ka nisy fiantraikany be tamin'ny sain-dry mihitsy angamba ilay voina nahazo azoko, sa kosa misy antony hafa? Hum, toa ndry mantsy ny lasibatra ao anatin'ilay nofy fa tsy izy. Dia antony inona anefa? Hum, ndry mety mahalala azy fa manafina amiko. Raha tsy izany ve efa manonofy ratsy foana nefa vao mainka mifikitra aminy foana? Fantatro ange fa zavatra mampiasa saina an-dry io mihitsy izany e! Hum, tsy misy an'izany akia. Izay resaka nofy ratsy avy ve no isarahako aminy? Hum, tsy mety koa ilay mifanara amin'ny sarotra e! Mbola mila ahy izy. Ka izy aza toa efa salama be ko! Hitako rehefa le za mandalo mitsidika any reny ko! Ie, mifandimby mitsidika zao ndry sedra. Angaha? Hay ve e! Hum, ndry lasa kely ireny dia izy no tonga. Sady miresaka be toy ireny inona ireny. Hum, mba hafa indray izany akia ko! Za anefa akia an, tsy afeniko fa efa ratsy taminy mihitsy ny saiko a! Hoy aho hoe mety izy no tao ambadik'ireny famonoana an'i Tsiafoy ireny. Na za koa azako. Za anefa tsy mahatsikaritra fihetsika fahamailoana avy amin'i Tsiafoy mihitsy. Nefa tokony mamoa zavatra ao amin'ny sainy ny fahitana ny sedra. Mandrosoa lesy dia petrapetraha a! Ialana tsiny mialoha aloha raha toa ka tsy mahatombina fa mbola mikarakara sakafo entina hitsangantsangana rehefa avy eo aho io ko. Etsy Sefo mbola any amin'ny douche any. Izany ve? Tsy maninona ka. Fa aiza izany nareo no hitsangantsangana? Efa misy toerana falianay izay ka. Mitondra tente any izahay dia any misakafo atoandro sy mandany tontolo andro. Hum, mahafinaritra izany ko. Ie. Hum, dia inona izao io karakarain'i Kalolo io? Salade de pâtes. Anisan'ny sakafo tena ankafizin'i Tsiafoy io. Dia misy zavatra hafa koa fa efa tsara fono daholo. Dry, toa variana be setra mandinika an'ilay gourde. Ka hafa kely ity endriny ko. Gourde thermos-n'i Tsiafoy iny. Mitazona hafanana be ireny an! Tsara koa izany ko. Ny ahy itsy mavokely itsy. Mba hividy an'ity koa ngambany aho raha mahita ko. Oay, izay miditra izay ngamba Tsiafoy. Hay ve manam-bahiny tsika e! Ah, dia ahoana ry valy a? Izao hitan'i se mbola mijoro tsara izao e! Na dia nirian'ny sasany ho faty aza. Ny ao ambony re no isaorany e! Eh, izay no tena marina. Ah, ah, ilaozako kely angamba aloha nareo ry zoroa kely a! Nareo koa reto tena mbola sahirana ko. Dia handeha sahady izany se e! Ka mbola misy fotoana kely vonjeko koa fa tsy hoe ny fahitako anao akory no nahatonga handeko. Hay, eny ary e! Mihaona eny foana tsika. Zay fa mazotoa e! Za ve hoa no diso fandinika sa i Sedra mihitsy no niova e? Enao le nantsoiny hoe valy teo koa no tena nahagaga ako. Eny e, izy ve moa dia hiaina ao anatin'ny haratsian-tsaina iny foana. Izay angamba izy vao tena nahavita namadika pejy. Enga anie. Manina tokoa moa ry Tsefo raha mba mamonjy toeran-kafa indray tsika amin'ny manaraka fa tsy dia aty foana ka. Fa maninona moa aty ka? Humm, tsy hoe manina fa mba miova koa indraindray e. Ilay fahatsiarovana niainana teto koa ange no tena tsy hafoizako an'ity toerana ity e. Sa ho adinoina sahady e? Tsy adino ka. Ahoana moa ny fomba hanadinoana an'ireny fotoana mamy be ireny? Eny e. Ao fa hiezaka hitady toerana hafa tsika amin'ny manaraka an! Na ianao mihitsy no misafidy. Izany e! Fa mba omeo kely amin'ilay rano any aminao nge ary tsy hafoy an! Tena hadinoko eo ambony latabatra angamba ilay an! Hay, ity ary e! Ary mbola feno be izany an! Tsy dia nahatsiaro rano aho androany ny tena marina. Tsofy ihany fa sao maheho ny vava a! Humm, tahaka izay mividy rano. Amin'izay mba tsy rano mandoro avy any anaty thermos foana no tsy maintsy hosotroina. Ka ialana amin'ilay mividy rano isak'izay hivoaka mihitsy ange no nividianako azy ity e! Tsy misaraka amiko iny na aiza na aiza misy ahy. Maninona tokoa raha misakafo amin'izay tsika e? Eny tokoa! Amin'izay koa mba afaka misotro an'ilay ranom-boankazo mangatsiatsiaka ao. Andraso aho raha voakako tsikelikely ny sakafo moa ianao mamelatra ny lafika e! Kaloina! Kaloina! Ohatry, fa maninona ianao ry Kaloina? Tsy fantatro fa ohatran'ny marary be ahy izany ny kiboko e! Fa naninona tampoka teo ary ianao e? Sa nisy tsy zakanao ilay sakafo? Jereo ange raha tsy hatsatra vetivety teo ianao e! Mitovy amin'ny sakafo fitondrantsika mahazatra ihany ange ireo e! Dia ahoana fotsiny izany? Tsy tokony hatahorana hisy lany daty koa nefa satria tsika ihany no nikarakara azy. Kay! Tena manaikitra be ry tsy foy a! Kaloina, andraso fa ho entiko mamonjy toeram-pitsaboana malaky ianao. Kaloina! Kaloina! To, toa mangana be vetivety teo re ny vatanao sy ny molotrao e! Kaloina hoa! Kaloina! Mangatsiaka be ary tsy foy a! Ka. Ohatry ny hoe hanaozana hafanana izany ny vatako. Fa naninona tampoka teo re ianao ry malalako e! Aza mbola akipy moa maso e! Kaloina hoa! Kaloina! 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 Fa maninona re ianao e? Andraso, andraso fa hitako ny hevitra hanavotana ny ainao. Ilay lavaka. Ie, inoako fa mbola ao koa ilay vata-paty saika ho ampiasaiko taminao efa ela. Tsy maintsy avotako ianao ry Kaloina. Tsy avelako ho faty izany ianao. F'inona ity tsy maha-tompon-tsiraka an'lah ity ry Sedra? Feno an'lah ny tranony sady manaiky tanana sahala an'ireny iny ireny lah. Loza lesy ity nataoko a! Loza! Otry! Fa loza ahoana e? Nanapoizin'olona lesy ary Rija. An? Fa nanapoizin'olona ahoana e? Dia nanapoizina an'iza koa? Ka. Ao tsara ve aloha lah ty e? Hitan'lah le za le nandalo tany amin-dry Kalona tamin'ny maraina teo iny e. Hum. Dia tsy dia hoe hitsidika azy aloha no tena atondehako fa hanisy poizina ny sakafon'i Tsefoy. An? Ahoana tsara hoe ty? Tsy dia hoe ny sakafony loatra moa izany fa ny rano fisotrony e. Natoron'i Kalona mantsy le gourde fasiany rano dia rehefa izy variana nikarakara sakafo iny no nararaotiko nanokafana sy nandrarahana an'le ranom-panafody tao anatiny. Mahery vaika be nefa io poizina io ary tena haingam-piasa mihitsy. Fa taiza nefa nahitan'lah zany karazana poizina zany e? Tany amin'ny vary maizina lesy fa taiza ndray a! Ty lozan'lah lesy. Humm! Tena efa maty eritreritra tanteraka ialahy ty e! F'inona nefa nanosika an'lah nanao an'izany e? An? Dia ahoana raha Kalona no nahasotro an'izany? Na hoe izy roa mihitsy? Zao lesy ry Rija a! Nieritreritra aho hoe karazan'olona tsy mety maty ireny angambany ilay antsoina hoe mortel ireny ity tsiafotsiafoy ity. Satria raha nankany amin-dry zareo aho dia tazako nisolo ambonin'akanjo izy. Akory nefa ny hatairako hozy ialahy fa. Holatra kely sisa no teo amin'ny tendany. Tsy nisy akory na dia fery aza e! Ohatran'ireny hoe kiky ireny fotsiny. Fa le ty ve efa mivadi-kondana mihitsy e! Fa immortel ahoana ary? Humm tena mirediredy ialahy ka! Zany ve dia tsy azon'i lahy ry Rija an? N'inon'inona zany mahazo azy dia sitrana ho azy foana izy. Dia nanontany tena aho hoe raha tapaka zany ny lohany na simba ny taova ao anatiny dia mbola mety miverina amin'ny laoniny ihany ve? Humm tena henjana ity marina. Sao aza dia efa nifoha an'lah hatramin'ny voany mihitsy ry sedra a! Aa tena mampatahotra mihitsy ka! Ny voan'ny inona koa e? Humm tsy raharahako izay nifoha an'lah anie. Ny amin'ny kalona izao no tena atahorako. Euh andraso tokoa e! Ee misoa ny libre fotsiny. Aza hitako marina ka! Fa aiza ho aiza tokoa moa aloha ilay toerana fandehanan-dry zareo io e? Ny tsara mantsy dia any mihitsy ary farak'izay haingana. Ah, tena tsy fantatro lesy ry Rija a! Izay efa tafapetraka ao anaty lavaka ny vatapaty. Andraso ampidiriko amin'izay ianao. Andraso andidiako kely amin'ity antsy ity amin'izay ny ato-tanako. Dia ny anao ihany koa. Avy eo ho araraka eto amin'ity rakotra ity vatapaty ity. Ah, saika tsy nety nitete tsara intsony ny rano kaloina. Zay. Aleo akatona amin'izay ny vatapaty dia avy eo totofana ny lavaka. Fa tsy dia totofana be loatra satria mbola hifokatra ianao rehefa avy eo raha mandeha araka ny tokony ho izy ny fombafomba hamindrana an'ilay mifoha maty any aminao. Enga anie mba tsy ho tara loatra. Kaloina. Rehefa avy eo tsika mihaona an. Fa maninona ary raha mbola tsy mikofoka ihany ianao ry Kaloina? Efa ora firy izay no niandrasako teto? Efa ho maizina ihany koa ny andro. Sa andraso ahiliko ny vovoka dia sokafako mihitsy ny vatapatika. Kaloina! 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 Maria ve ianao e? Kaloina, mifohaza re e! Mifohaza re ry Kaloina! Tsy nandritra ilay fombafomba. Tara loatra. Kaloina, kaloina hoa. Hatory eto akaikinay eto koa ry Kaloina, na ho maraina eto aza ny andro. Tsy afoy ah! Tsy afoy! Fa lasa aiza ianao teo e? Maizina be nge ato e! Tsy misy na dia jiro kely manazava ary! Tsy afoy hoa! Aiza re ianao e? Oay! Fa varavarana manazava mamono maso be io! Tsy afoy ah! Ianao ve io e? Tsy afoy! Tsy afoy! Tsy afoy! Inona no mampitomany anao? Manino eto ianao? Kaloina! Kaloina! An? Velona ihany ianao? An? Velona ihany ny malalako? Manahoana ianao izao? Velona aho? Mba hafa koa ity fomba filazanao azy ka! Angaha moa izaho maty? Andriamanitra ô! Toa ao anaty vatapaty koa ange izaho izany e! Izaho no nampiditra anao tato ry Kaloina. Maty ianao ary vao avy nifokatra. Inona tsara hoe ity lazainao ry Sefoy? Fa maty naninona aho? Ah, tsy fantatro mazava. Mety fanampoizinana ara-tsakafo angamba? Fanampoizinana? Ie. Fa ahoana izany mbola nahavelona toy izao raha izany ka? Aa, tsy mazava amiko mihitsy e! Izay nge ka tsy karazan'olona mifoha maty e! Eny e! Tsy karazan'olona mifoha maty tokoa ianao. Fa ny fombafomba nataoko no nampifindra azy tany aminao. Aa, hazavao tsara ry Jeff fa tsy mazava amiko mihitsy ange izany e! Zao ary ry Kalona ny marina ka henoy tsara a! Misy fombafomba azo atao ahafahana mamindra an'ilay ozona amin'ny fo maty. Misy fepetra maro be takiana nefa ahatanterahan'ilay famindrana. Raha tsy feno ny iray amin'ireo fepetra ireo dia tsy hifindra mihitsy ilay ozona. Taminao irery ihany izany no fenoko. Fepetra toy ny daholo izany ry Tsefoy? Voalohany indrindra aloha dia mila mifampikasoka maharitra aminao ilay olona amindrana azy. Efa niray ara-nofo taminao ihany koa. Ny farany fampidirana azy ao anaty vatapaty rehefa avy nanaovana fato-drà. Araraka eo ambonin'ny rakotry ny vatapaty ny ràn'ny andaniny sy ny ankilany. Alevina anaty lavaka amin'izay. Avy eo totofana vovoka. Ireo farany ireo ilay notanterahako omaly alina satria efa feno ny fepetra sisa. An? Dia amin'ny fomba ahoana moa no haneken'ilay olona hamindrana azy ho ampidirina ao anaty vatapaty tsotra izao fotsiny ka? An? Misy karazana ravinkazo izay avy any aminay. Rehefa mahasotra an'io ilay olona tianao hamindrana azy dia tsy mahare izay ambonin'ny tany mandritra ny ora maromaro. Andray! Ka sao ary izany ataonao azy izany dia mody lazainao fa nisy nanapoizina e! Mba hahafahanao mamindra an'ilay izay aty amiko. Sanatria ry Kaloina, tsy mpamosavy aho ka hanapoizina anao. Kanefa misy marina amin'ny ampahany ihany ny voalazanao. Mitady olona hamindrana azy io tokoa mantsy ny tanjoko hatrany am-piandohana, mba hahafahako miaina am-pilaminana toy ny olombelona rehetra. Ianao no nokendreko tamin'izay. Nandeha ho azy koa moa ny sisa rehetra rehefa nanaiky ny hiara-hipetraka tamiko ianao. Inona tsara hoe ry Tsefon e? Nataonao fotsiny izany izay hambaboana ahy mba hahafahanao mamindra an'ilay ozona aty amiko. Fa tsy dia tena hoe fitiavanao ahy akory. Andray, tsy nampoiziko. Kaloina, Kaloina a! Aza mora misendoatra toy io re e! Mbola tsy tapitra ange ny fanazavako e! Tao anatin'izany rehetra rehetra izany no nitranga ny tsy nampoizina. Nanjary raiki-pitia taminao aho. Tsapako ihany koa ny fitiavanao tamin'ny tsy nandaozanao ahy na dia efa fantatrao aza ny tsiambarateloko. Na dia hoe saika hanao sarimihetsika fotsiny aza aho tamin'ny voalohany. Efa nomaniko mialoha daholo na ity lavaka ity sy ilay vatapaty mba hahafahako manao an'ilay fombafomba famindrana. Fa tsy nety tapa-kevitra aho ry Kaloina. Sa tsy te hanimba ny fiainanao aho satria tiako loatra ianao. Izay kay izany no antony nitondranao ahy taty foana a! Eny Kaloina. Mijery tsy afoy. Izany efa nolazaiko taminao izany ny marina ry Kaloina. Tsy te hampijaly anao aho. Dia tsy notanterahako ilay izy. Efa saika handeha ihany aho taorian'ilay nahafantaranao ny maha mpivokatra ahy iny. Andeha, andeha hiala lavitra anao eto mihitsy ary tsy hanelingelina anao intsony. Hamela anao hanorina fiainam-baovao tsy misy ahy ary hampandefitra ny fitiavako. Hay moa vao mainka nampiseho tamiko ianao fa tena tia sy tsy mahafoy ahy dia. Ho fanavotana ny ainao sy ho famonjena anao izay efa teo am-bavahoanan'ny fahafatesana noho ilay fanapoizinana nahazo anao anefa dia voatery aho namindra an'ilay ozona tany aminao. Mety tsy tonga tany amin'ny toeram-pitsaboana akory mantsy tsika dia mety efa tapitra ny ainao satria efa tena mangana be ny vatanao. Za aza ange tsy dia nanana fanantenana tamin'ny fifindran'ny any aminao intsony e! Satria dia tena efa nanary aina ianao. Hay moa ianao io nifoha io ihany. Henjana izany. Somary very kely ary tsy afoy aho. Tsy fantatro intsony hoe tokony ho tezitra aminao ve aho sa tokony hisaotra anao tamin'ny namonjenao ny aiko. Satria lasa za indray izany no nifoha maty. Dia inona izany no ataoko? Ahoana ny fomba hiainako amin'ity ozona ity? Dia tsy maintsy misintaka lavitra eto koa izany aho? Dia ahoana Neny? Mitohy amin'ny fianarako sy ny sisa? Aa, tsy voatery hiala eto ianao ry Kaloina a! Satria izaho ihany aloha hatreto no mahalala fa ny fo maty ianao. Mbola afaka mamarana tsara ny fianaranao ianao. Fa za angamba tsy maintsy hiala eto amin'izay. Mifona aminao ary Kalona, tena mifona. Raha ny sitrapoko dia tsy mizaka an'izao ianao. Tsy misy tokony hifonanao re izany e. Za aza no tokony misaotra anao. Fa izao tokoa aho e. Raha azoko tsara izany dia tsy maintsy miaraka amin'ny olon-kafa raha te hanapa-kozina? Indrisy anefa fa izay irery no vahaolana e. Tsy mety averina aty amiko intsony mantsy ilay izy fa tsy maintsy any amin'olona vaovao. Ahoana tokoa nefa no handaozako fotsiny anao amin'izao ry Kaloina? Toa tsy mety ihany. Noho izaho tsinona no nahatonga anao toy izao. Tompon'andraikitra voalohany amin'izay manjo anao aho manomboka eto. Tsy manome tsiny anao anefa amin'izay fanapahan-kevitrao aho. Eh. Raha tsy maintsy hiaraka amin'ny olon-kafa tokoa ve ary tsy fohy hanalako an'io dia mbola hanaiky handray ahy ve ianao aorian'izay? Raha mbola tsy maty ilay afom-pitiavanao miredareda ao anatinao. Aleo ary aloha hisaraka eto isika e. Handinika an'izay tokony hataoko aho dia miantso anao ihany aho rehefa vita izay kasaiko. Hiandry anao foana ary Kaloina. Ho tiaviko foana ianao na mbola amin'ny fo maty aza amin'izany fotoana izany. Kaloina, tsy naninona ve ndry? Hum, fa za nga moa maninona? Toa taitaitra be izany ialahy eo am-pahitana ahy. Ary aiza aloha Tsiafoy e? Dia salama tsara koa ve izy? Any amin'ny misy azy any izy ko. Ary salama tsara? F'inona daholo ary no dikan'izany fanontaniana izany e? Aa, tsy misy inona akory ka. Hay, ary aiza sedra? Ao an-trano izy. Ny fihiran'ingahy Rangasofina zany vao mipenipenina mitady ny bandy a! Humm, tsy izany ry Sedra a! Fa inona indray a? Izaho no nisaraka taminy. Izao vao tena tsapako fa noho ny fitiavana daholo no nahatonga anao nanao an'ireny fihetsika rehetra ireny. Humm, ka raha tsy paiso ako. Aza atao an'izany kosa ry Sedra a! Tia an'lah nge hoa za e! Fa tena matotra ve ianao ty ry Kalona hein? Fa manania ve ny fahitan'lah ahy e? Ah! Ho tanteraka ihany izany ny faniriako. Dia aza manary nefa vonona ny hiala amin'ny zava-mahadomelina ihany koa aho ry Kalona a! Izany e? Fa misy zavatra tiako lazaina amin'i Kalona hoa e! Zavatra inona? Lazao e! An, nefa ok izao ihany e! Zavatra efa lasa izany e! Ny ho avintsika amin'izay re no andeha ho banjinina e! Sambatra be ary Kalona a! Tiako be ilay volonao mikasokasoka eo amin'ny tarehiko. Izany? Mama! Ma! F'inona ity miara-matory amiko ity e? To, to, to faty efa sy maniry olitra ka! Aa e! Sedra! Sedra! F'inona ity mahazo anao e? Faty! Faty e! Sedra! Ao tsara ve elah izany e? Kalona. Aa, tsy maninona ka! Ah! Elah ty koa mampatahotra ka! Ary miarena teo amin'izay f'efa vonona ao ny sakafo. Voalohany indrindra aloha dia mila mifampikasoka maharitra amin'ilay olona ianao hamindrana azy. Efa niray ara-nofo taminao ihany koa izy. Ny farany ny fampidirana azy ao anaty vatapaty rehefa avy nanaovana fatidrà. Araraka eo ambonin'ny rakotry ny vatapaty ny ranon'ny andaniny sy ny ankilany, alevina anaty lavaka amin'izay, avy eo totofana vovoka. Ireo farany ireo ilay notanterahako omaly alina satria efa feno ny fepetra sisa. Kaloina? Oay! Naharay antso avy aminao ihany aho ny farany. Midika ve izany fa efa vita ilay zavatra nataonao ary afaka miaraka amin'izay tsika? Eny ry Tsiafoy a! Aiza no misy anao izao fa hovonjeko any? Andao le chérie mpaka sary eto amin'ny garana Antsirabe eto mba hatao fahatsiarovana. Andao ary e! Ajanony vetivety hoe ry Cyclo a! Jeren'lah ange retsy ampita retsy e! Aiza akia izany ry chérie? Reo e! Oay! Toa tsy hafoy sy kalona. Andraso kopakopahana tanana sao dia tsy mahita antsika. Reny fa nanatona. Oay! Rija sy Salohy a! Manahoana nareo roa kely? Manahoana? Ah, tsara fa misaotra ka. Fa hay ve nareo ireto ka mifamerina indray e? Sedra ange toa ka saika lasa adala mihitsy ny lozan-dry ry Kaloina e! Sady tsy nandrenesam-baovao intsony. Tafaroboka tanteraka tao anatin'ny fidorohana zava-mahadomelina lery a! Izany ve ki? Fa mba manao ahoana tokoa izy any e? Ah, simba ny fiainana e! Niova ho daloko izany izy, ifanenjehan'ny mpitandro filaminana foana hono. Dia toa hoe lavon'ny bala kanefa aty aoriana dia re ary hita etsy sy eroa indray. Nampiasainy nanaovana asa ratsy ange izany ry Sefo le maha mifoha maty azy e! Izay mihitsy! Nampalahelo indray. Dia ahoana akia ry Kalona? Ela akia izany tsy nihaona an'izany, inona ny vaovao an-dry? Reo kia, jereo ny tananay. Oay e! Toa efa samy misy peratra? Efa vita mariazy izany nareo? Ie. Hay dia efa tsy niteniteny mihitsy a! Hum, dia tsy hanasanareo koa izany izay amin'ny mariazinay sy Rijako. Angaha akia? Azo atao an'izany kosa akia. Nenay nge ka tsotsotra kely e. Tsy dia nisy nanatrika akory aza. Eny hoa e! Mba mangataka e! Mangataka ze fonareo. Hum! Tony indray ilay mpangataka mamofona be. Tsy maintsy misy foana izany n'aiza n'aiza aleha. Tandremo sao manadino lesona eo indray a! Avy nandoro ny lambako re ireny e! Hanome vola azy ary no ataokoko. Iza moa ilay izy teo? Andriakako a! Fa tsy, fa tsy sedra ve ity mangataka ety amoron-dalana ity ry zareo a! Kolo FM nanolotra ho anao. Mifoha maty. Tantara mitohy nosoratan'i Toky Gérard Rabemanantsoa na Itokiana. Novelomin'ny tapa-porohana, faly, tsy resy kely. Niaraka tamin'i Sofaniry sy Saholy Rakotonanahary. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanantontosa tapa-porohana.